Salama iaby ô. Salama. Salama antsika iaby e. Ah, mangingina ato an-trano. Manjombonjombona ety Itaosy. Latsaka ny orana mahafinaritra be. Raha mba miaraka amin'ny olon-tiana zao amin'izao fotoana zao tena tsara tena tsara. Hum. Kopa-tanana ho antsika rehetra ety Itaosy. Makamakaina fa tsy dia en forme. Eny e bon. Tsy dia en forme amin'le Inona moa izany? Eny e, somary reradreraka tamin'ny zavatra natao teo, ny propagandy sy ny tariny. Fa androany moa izany fotoana fahanginana, mandinika tsara antsika androany hoe, kaloha fa ohatran'ny sempotra be izany aho mijery anà. Mandinika tsara antsika androany e. Androany izany fotoana handinihanao farany hoe iza no lanianao, iza no ho fidinao. Ny anah moa izany dia efa mazava ho azy ary matetika apodipody eto amin'ny tambazotra serasera hoe oh, oh samy manana ny tiany, samy manana ny safidiny. Dia samia zany mahay misafidy, mahay misafidy, mino aho fa tsy ho diso hevitra, tsy ho diso safidy ianao, matoa koa tianao izy dia ianao mahalala hoe ianao ihany mahalala ny importance-ny aminao zany, zay ny hitako hoe marina, dia mahaiza misafidy fotsiny izay hitanao fa mety, aza adino ny mifidy ry vahoaka malagasy. Rendez-vous rapitso na ny any ivelany manerana ny ah! Aza adino ny mifidy. Dia ny tiako tenenina ankoatran'izay koa angambany dia inona moa izany fa matetika ny resako eto ia. Matetika ny resako eto, nangingina moa tsika tamin'ny propagande iny, remarquer-nareo fa tsisy artiste firy nanao resaka mozika, fa nandritra an'iny fotoana iny kosa nefa Black Nadia dia nanomana foana, niketrika foana tato an-trano, ny io moa zany tsy maintsy manome tube de l'année faran'ny taona, dia tonga indray zao zany ny fotoana anomezako slow satria za ay tsy tokony hiteny an'izany intsony aho, ay miala tsiny ary fa anatin'ity page-ko ity aho manana jour feno de ny hoe maka aina be ato an-trano aho de ny tiako tenena manaraka an'izay hoe inona moa izy teo mahakasika mozika isaky ny roa taona isaky ny décembre Black Nadia Black Nadia tsy maintsy mamoaka eh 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 range ça vite de mamoaka slow tous les deux ans zany za isaka décembre isaky faran'ny taona remarqueo ry mizara karatsy ry maromaro e ry mipolia isaky ny décembre Black Nadia isaky ny roa taona vao mamoaka dikan'izay Mamoaka indray amin'ity taona ity satria na fa deux ans zay mipolia. Efa voaketrika ny anahandro, efa masaka ny anahandro a. Hatreto aloha be dia be no milaza hoe tian'i Solo ny Black Nadia. Za tompoko tsoriko aminareo fa rehefa mamorona Solo, roa taona io nandinihako foana hoe inona ny zavatra andeha avoakako, inona ny zavatra andeha teneniko, inona ny zavatra mba miavaka, inona ny zavatra vaovao, inona étudier-na zany zay. Dia matetika ny slow black nadia za tsy za akory tsy tsara feo an, za tsy tsara feo fa mety misy misy zavatra hafa mihitsy zany itiavanareo an'le black nadia anatin'le slow dia efa anatin'ny manomana slow vaovao be mafana ho anareo misy album efa vita ao ny audio hivoaka tsy ho ela amin'ny plateforme rehetra rehetra dia hamoaka slow ray za an dia hira anakiray an Andihizantsika amin'ny faran'ny taona. Mampanantena anao aho fa rehefa ny zavatra voavoakan'i Black Nadia farafaran'ny taona zay, embeno soa fa masaka zay. De après ny faran'ny taona koa le mois de février. Oui Ral. Ia, magnano en direct za. Ok d'accord ok ndao ary. Ok d'accord. Ya. Efa nataoko ya ok d'accord ya. De ohatrohatran'izay zany le izy. Misy vadiny misy rahavaviny avy masiaka any an. Masiaka kokoa. Maro manko nareo miteny ah mivoana efa ratsy le hira ohatrohatran'izany non. Misy fotoana anie famoahanay anazy io, misy fotoana famoahanay. Ohatran'ny anà Black Nadia zany dia tena mandinika hoe inona ny fotoana fanaovako an'izao dia inona ny fanaovako an'izao satria budget lany amin'io vola be io an. Ia voan'ny grippe aho, voan'ny grippe tsy salama mihitsy aho zany e. Zay nahatonga anà tsy hitanareo tany amin'ny taiza moa? Tamin'ny Faradoboka taty Toliara. Fa isaorana tsy. Dia ohatrohatran'izay zany le zava-misy. Zay mahakasika ny mozika edy an! Zay mahakasika ny mozika. Dia ny programme-ko atsy ho atsy an, ho atsy à Maurice an, l'île Maurice, Black Nadia, dia eo handeha Dubaï. Zay zay zany no programme-ko hatreto. Fa ny ankoatr'izay an, tsy mi-tourner aloha Black Nadia fa misy surprise bevata ho hitanareo tsy ho ela. Efa mitafatafa aminareo eto ihany ah dia miresaka foana za hoe za Black Nadia mety ho gaga nareo pourquoi Black manao pub na crème foana. Manao pub ahako, manao pub an'iregny foana ah. Merci tata bien. Merci Teo ah. Manao pub ah satria efa averiko eto foana. Tsisy henatra ny fitadiavana, tsisy hoe hiaingitraingitra ny fiainana. Artiste za fa Mbola tsy manana ny ampy aho. Matetika misy mot fampiasako zay hoe rehefa hanao pub an'le crème aho hoe inona moa le fiteniko iny hoe miasa ho anao aho ana eh doucement Brad miasa ho anao aho an anampiako ny hafa. Nisy fotoana teto amin'ny tambazotra hitanareo nisy ankizy nampandrosoiko tato an-tranoko niara-nisakafo taminà dia nantofako ny fianaran'izy ireo. Taty aoriana amin'izay nefany miampy ny olona mangataka fanampiana aminay. Dia misy namako ihany koa moa izany Belizia le ankizivavy anankiroa entrepreneur avy any ie avy any Dubaï ireny anisan'ny manampy ahy ihany koa. Dia nitatra ny hevitra zany hoe inona no hitadiavam-bola hoentina hanampiana an'ireto zaza ireto satria manampy zaza sahirana izahay mianatra. Dia ireny sasany ireny efa nampidiriko, nampidiriko eto aminay eto, eto amin'ny eto Itaosy. Dia io resaka crème ataoko ataoko io ataoko pub isan'andro io zany anisan'ny crème anankiray nanatsara ny Black Nadia. Nanatsara anah hoa an. Satria be dia be zany ny mpankafy rehefa mahita anah hoe madio be ny tarehin'i Black, ah tanora lalandava Black, fa inona ny ampiasain'i Black, zany zany ny ataon'ny mpankafy anah. Dia za amizay miteny hoe aa pourquoi pas zany hoa tsy ho zaraiko ity zavatra ity. Dia zaraiko, amidinay zany le zavatra. Dia ny vola azo amin'iny an, atao amin'ny caisse-n'le ankizy, ampiana amin'ny fianarana. Fa na zany na tsy zany efa be dia be ny nanjifa dia efa maro ny mandefa sary hoe afa-po tanteraka, trois jours dia nahazo résultat. Tsy maintsy manao pub matetika anefa aho satria zaho no afaka manao an'izay pub anay izay raha hoentiko hanampy an-dry zareo. Satria moa zany zaho anisan'ny be mpanaraka ihany koa. Dia ilay varotra zany an! Black Nadia no manamafy azy. Dia bon, asiana resaka kely indray satria efa elaela aho tsy niresaka. Maro nareo no miteny hoe Nadia a! Tonga dia ity no idirako voalohany. Nadia a! Fa maninona no tsy feno tsara le izy? Tsy feno ity zavatra ity. Azonareo? Ny antony dia izao. Lafo ity zavatra ity. Za tsy mirehareha akory hoe rehefa zavatra ndry Black Nadia dia hoe an-tapitrisany. Eny e, bon, tsy ferana. Amin'ny maha artiste anay, izay artiste manko tia lamaody, mahitahita zavatra atao eny foana. Fa ity zavatra ity zany an, lafo dia lafo izy ity. Dia izy lafo dia lafo fo tsinjaraina. Fa ny avantage kosa nefany an, deux jours ianao dia mahazo résultat. Ity zavatra ity tsy may, tsy mafana, malefadefaka. Malefadefaka izy ity. Talo nisy fotoana zay teo an, nanao essai. 30 mille ariary ny prix an, dia mahazo cadeau savon iray ianao. Mandraisa anjara ho an'ireo zaza kambo, zaza sahirana ireo kineny an. 30 mille ariary ny iray an, dia mahazo cadeau savon gratuit iray ianao. Ity ilay fanasana ny tarehy fa ho teneniko eto foana moa izany ny fampiasana azy. Misaotra anareo izay efa manjifa anazy an. Dia izay ny fanazavana mahakasika ny hoe maninona no tsy feno. Lafo dia lafo ity zavatra ity fa ezahana tsinjaraina ao aminareo. Satria mantsy izy ity na kely ara, trois jours fotsiny ianao manao dia efa miova ny tarehinao. Dikan'izay an, rehefa mazava ny tarehy, tsy abosesika ny produit. Misaotra anao. Tahin'i Jesosy tsika rehetra. Tsy abosesika ny produit. Ohatra zao par exemple trois jours ianao efa mahita résultat dia somary angalangalao ataovy somary manify indray an, dia mivoaka tsara ny tarehinao. Ataonao marina moa izy dia mety lasa fotsy be ianao. Ohatrohatran'izay. Zay no mahatonga azy ity, ohatrinona nefany dia 30 000 ariary ity an, dia mahazo savon gratuit cadeau miaraka aminy ianao. Midira MP amin'ny Faona boutique ianao izay hanao commande. 30 000 ariary an. Hatreto aloha tsy nifidy tarehy satria za koa nanka alohan'ny hamoaka anazy an. Voilà, io zao misy namako anankiray Jessica Maya. Coucou ma chérie hozy izy, vao deux jours androany nampiasako azy fa fa misy fiovany tarehiko. Voilà, merci beaucoup Jessica. De zay zany le izy de maro ianareo atoroko anazy, atoroko eto ny fampiasa anazy. Bon, ndao ara tonga de hiditra aloha zany aho manazava ny fampiasa an'ity. Ny fampiasana azy dia toy izao sy toy izao. Alohan'ny hatory ianao an, mizara manao douche rehefa alohan'ny hatory. Rehefa manao douche dia madio dia maivana dia mi-degage ny rehetra rehetra, maivana be. Rehefa manao douche, misy ny olona taloha tompoko dia hoe manao zavatra hono, mampiasa zavatra dia hoe herinandro vao manasa tarehy, tadidiko tamin'ny andron-dry mamanay, Menamena be tony, masaka be tony satria andrahoiny ity ilay andrahoiny ilay zavatra moa zany le tarehy. De ndraso toy sady misotro rano ihany aho. Remarqueo nareo fa za tia misotro rano. Ny misotro rano tompoko de tsara ho an'ny tarehy. Manontania ianao dokotera na hoe olona mahay ny momba an'izay. Za Black Nadia dia misotro rano foana satria ny misotro rano dia tena hoe mahasalama, ianao rehefa salama dia salama ny endrika, rehefa ny endrika no tsara dia tsara ny retraretra momba anao. Dia atoroko amin'izay ny fampiasana azy ity savony ataoko cadeau anao ity, tsy inona izy ity fa dia hoe savony nosy fa sainga hoe efa lafolafo ny savony nosy an! Nefa na zany na tsy zany a, mba ahazahoanao an'le hoe savon mi correspondre amin'ity zavatra ity dia miezaka Black Nadia manome an'ity cadeau ty gratuit ho anao. Efa any amin'ny 1200 ny savon nosy amin'izao na 2000 latsaka nefa manome cadeau izahay. Dia rehefa alohan'ny hatory andeha hanao douche amin'izay ianao a, hanao douche, misaika, mandro. Savon nosy anasana tarehy, azafady sady mijery ato any aho. Ya, za Black Nadia ihany manao, za moa zany manamboatra azy satria za no manoro an'le secret hoe inona le secret. Fa na zany na tsy zany, tadidio fa manana manana produit de marque Black Nadia a, manana an'le hoe blindé blindé beauty. Tsy haiko na tadidinareo le za manana gloss, manana inona ity izy teo, manana palette, efa ara-panjakana ny zavatra momba ny Black Nadia. Dia avy amin'izay zany vita sasanao ny tarehinao. Mandefa partout ry zareo neny a. Miala tsiny fa tapatapaka ny vidéo-ko satria miezaka mamaly aho. Azafady anareo am faona boutique mba midira azafady mamalia anle. zavatra le question satria za efa miasa ho anareo de tokony actif koa nareo zany azafady mamalia nareo commentaire. De avy eo amizay zany vita sasa avy mandro tsara anao vita sasanao ny tarehy vita sasa amity aza mizatra tompoko bon ataoko ese ty fa serviette manko ty peignoir ty aza mizatra le mamafa tarehy ohatr'izao mafy be ray afaka tsy voatery mamafa tarehy anao faharoa ohatran'izao tao an'izao fotsiny tarehy satria tadidio fa misy effet amin'ny tarehy tompoko le kosehana reny de manaraka an'izay ianao manko rehefa avy manao douche indraindray mbola mivezivezy eraky ny trano vitao zay tokony ataonao satria ty zavatra ty a za zany zao tsy manao ninina amin'ny tarehy de ity zavatra ty allo mba valionareo lay commentaire azafady fa tsy arako e io de avy eo amizay aky de mivezivezy ndre eraky ny trano mety mbola hisolosolo lamba manao manimanitra hiaraka atory amin'ny chéri efa ndre eo ambony fandriana efa atory mihitsy a manafaka rehetrarehetra mihitsy ty efa be de be ny olona nandefa témoignage amina hoe tena tsara misy namanay any Tamatavy a be mony be izy fa alefako aminareo ny capturany afaka moniny afaka moniny a 30 mille ariary de mahazo savon gratuit mbola hiditra amin'ireto crème ampo reto a satria nangataka an'ity mafy koa ianareo tsoriko aminareo fa tsy manjamanja fahatany a za zany re olona raha tsy mipihira de ny zavatra tena haiko amin'ny fiainako manao inona moa zany ny afaka itenenako azy resaka beauté ny zavatra tena haiko na io mirandrana io tout ce qui est beauté beauté zany a haiko daholo mbola sipakely a mbola eny e azo lazaina sipakely moa zany vingtaine de teo manomboka majeur de za efa mahay foana manamboatra inona zavatra mahatsaratsara anahy fa tohizako ny fanazavana aloha de rehefa ianao amizay zany eo ambony fandriana efa tena atory a amafisiko tsara tadidio fa tsy manorisory any vadinao ty matetika manko sorena ny lehilahy rehefa le samy litika be le manao menaka reny vita amin'inona tsy avoakako fa secret zay no mahatonga an'ity hoe blindé secrète tsy apotrako anao ary tsy ambarako anao hoe aiza ny tany ananako an'ity fa za Black Nadia no manao mélange eto a Madagasikara de avy eo amizay a raisindry ohatr'izao ty tsoriko aminareo cliente a fefa niveriny ty crème tsika ty be de be menimena hoe ah to lasa nitsiranoka be tsy nitsony ny ampiasaina fa nataona essai taminareo izy iny fa ty ny tena akafizinareo efa manana antsika amizao de izy ty kelikely fa tsy laninao ray volana zany ty satria jereo ny fampiasako azy ah io a raisindry tanana kely ohatr'izao atao an'io fotsiny zao fotsiny tsy atao matevina fa atao manify de na izy hitanao kelikely ty zany a kay vazahanao fa na 2 mois ty tsy laninao na un mois satria manify ohatr'izao de hitanao amizay zany le tare jereo ny fiavahany a ty zao le tare misy jerendrio de ohatrany hoe tena hoe misy fond de teint tsara e voakany mifo maraina zany ianao de ohatr'izao ny tarehinao voaka tsara ohatr'izao de jerendry fa tsy matevina de manitry ty zavatry ty manao livraison partout dans tout le monde entier de manitry ty zavatra ty neny a dikan'izay tsy sorena ivadinao hoe ino ny tony zavatra tony atao manify ohatry ny atao koa afaka asianao hatramin'ny tendanao azonao afaka asianao hatramin'ny tendanao manify de manify fa averiko indray tsy feno io a fa tapatapany fa ny antony tsy mahafeno azy lafo ty zavatry ty manala mony manala panda manala fahaterana manala fahatrana manala zay zany ry izy ry vehivavy namako zay tia mikarakara sy mikolokolo tare tonga amizay ny maraina na tia anasa tare ianao na tsy tia anasa tare ianao mijanona ohatrany inona moa zany filazako ny fivoakan'ny tarehinao e ohatran'ireny atody reny ndry mavomavo tsara tsara zay ny fivoakany de misy moa ny sasany tsotra ny marina aminah hoe aa na dia fa mianana be. Tasy fetifety an! Mba tageo ao ilay page nareo tadiavin'olo am commentaire ao. Ka tsy hitanay ato, be dia be manontany an'le page, tsisy page. Le page ampidiro hoe. Miala tsiny sady miresaka amin'ireto ankizy ireto aho satria ankizy tsy ato an-tranoko ange no miandraikitra an'io e! Fa za mpanao pub fotsiny. Dia avy amin'izay, maraina zany, misy namako sasany miteny hoe Nadia a, tsy foko sasana le tarehy fa mahafatifaty. Aza sasana zany fa aza tapohana inon'inona fotsiny fa amin'ny alina indray anao manasa tarehy dia manao an'izay. Trois jours dia misy résultat eo. Ya midira MP amin'ny faona boutique. Za Black Nadia tompoko ô! Za natao ho anareo olom-bahoaka de tiako tenenina hoe mizara zay mba mahasoa surtout tsika vehivavy. Za moa zany raha tena hoe endrika sy bika tarehy za tsy de manja fa ny fierté-ko za tia mikarakara tena hatramin'ny fahakeliko. Ny cousine-ko retraretra manja be daholo. Za tamin'ny mbola kely a atao fanalana fotsiny hoe i be mainty be mainty. Tsy hoe tsy fier an'le mainty aho zany fa niezaka foana hoe inona ny ataoko an mba hamanjamanja anah. De nareo nefany be dia be ny mpankafy manontany inona akia zavatra ampiasain-dry Nadia. De izy io. Misy mpanampiko ato zay zao a, misy an'le menamena satria izaho alohan'ny hanaparitaka an'le izy nanao essai olona dimy, type-na peau be dia be no essai-ko fa tsy mitady type-na peau izy fa tonga dia mety foana ho an'ny retraretra raha manaraka an'le fanazavako hoe matory amin'ny alina mampiasa azy satria maka aina tsara ny endrikao. Dia zao, tsy maintsy namorona an'ity aho. Déjà aloha zany an, nisy no nangataka hoe asio amin'ny vatana Nadia. C'est normal satria lasa mazava ity, mijanona ho mangamanga ity. Dia tsara zany hoe mba samy mazavazava daholo. Ianareo any amin'ny faritra Faona boutique, coucou zandriko, coucou chérie ça va? Wendy like an. Dia dia nanamboatra an'ity izahay. Crème. Ity amin'izay zany an, atao amin'ny vatana. Manafotsy vatana. Tonga dia tsoriko ny va- tsoriko ny marina, manafotsy, manazava ny vatanao. Tsara zany raha mba mifanentana ity sy ity. Dia araka ny fangatahanareo dia niketrika indray izahay nanamboatra. Merci Anja Tiana. Ity ara le crème angatahanareo amin'ny vatana. Azonareo? Ity le amin'ny vatana efa maro be mihitsy nataoko maro be jereo ny angezan'ity boîte ity. Voilà. Coucou Nelly Kevin, ça va? Tsy mamangy an'i maman mihitsy an. Efa fe io be da be. 50 000 ariary. Ty zany 50 000 ariary tsy lanin-dry vetivety ty. Nefa manao an'ity 3 jours ndry dia efa mazava. 50 000 ariary dia nezahana ihany ny zaraina. 25 000 ariary ty. Raha sendra ka tsy takatrao ty, ie atao amin'ny helika koa, manala amin'ny helika ty. Manala amin'ny helika. Za zany rehefa ny zavatra tena tsy tiako an, helika ray an, miala tsiny za direct be, dia le eto amin'ny sisy-pe eto amin'ny fivaviana, ratsy iny rehefa mainty be. Dia manala reto. Dia ity zany le amin'ny corps 50 000 ariary an, dia ity an ny zandriny, ny zarako roa ihany sao dia hoe ny tsy fahafahan'ny tsirairay tsy hitovy ny fahafahan'ny tsirairay an, tsy mitovy le enti-manana dia ity 25 000 ariary. Dia raha mila an'ireto zavatra reto ianareo tompoko dia midira amin'ny page-ny Faona Boutique fa reo ny ankizy miandraikitra an'ity. Dia isaorako eto foana foana ianareo izay nandray andraikitra, nandray anjara satria be dia be ny efa nandray, be dia be ny any Comores, Maurice, La Réunion, misy manafatra avy any France. Misaotra amin'ny fahatokisana. Tsy vitan'ny fahatokisana anefa no isaorako anao eto fa isaorako ihany koa ianao manampy satria efa nazavaiko eto foana hoe anampiako zaza sahirana amin'ny fianarana io zavatra ataoko io. Satria za tsy manana ny ampy dia nitady système zahay hoentinay amenoana ny caisse-nay anampiana an'ireo zaza ireo. Ka dia mankasitraka anao feno ho anao ho anao ho anao izay mandray anjara. Dia mankasitraka koa anareo namana izay nandray anjara, izay mba manao retour, mandefa retour aminay hoe merci Nadia fa tsara ny tarehiko, merci Nadia. Ny mahasoa no ifampizarana neny a. Mafana be amin'ilay peignoir-ko an, azafady. Mafana be aho. Avy nanao douche aho miresaka aminareo. Dia izay izany no tafatafa momba an'ilay crème. Blaty, tu fais quoi? Euh, za zany mi conseil anao hoe atao aleo rehefa vatana de vatana ihany. Za tsy mi mandeha amin'ny tarehy io an ary mampazava tarehy fa za tsy mi garantie an fa aoka re ny amin'ny vatana de ho amin'ny vatana satria efa formule hafa mihitsy le vatana de formule hafa ny amin'ny tarehy. Zay e. Zay zany momba an'iny. Andeha pissoir kely vetivety aho an, tsy tapako ny en direct ko an. Ndraso atoroko anareo retsy zao le ndraso ndraso atoroko anareo. Atoroko anareo an le crème ato le efa vita satria apetraky ny ankizy ato aminah manko ny depot an-dry zareo. Amin'izay hono voara-maso tsara. Ndraso avadintsika ny cam. Ndraso. Hay, korotana. Azafady aloha. Hay, azafady a. Ireo izy ireo. Hozy izy ny ankizy hoe ataovy eo ambany mason'ny mama mihitsy an mba tsisy hangalatra. Dia reo izy ireo. Reo. Reo. Dia ry zareo ihany an no manamboatra an'ireo. Reo. Reto ny savony an. Ity le crème amin'ny vatana. Ato amin'ny chambre-ko mihitsy izy ity amin'izay hono tsisy maka fa ambany mason'ny maman hozy ny ankizy. Misy fotoana mbola alefako aminareo eto ny sarin'ireo ankizy izay ampianay a, mba tiako mba faly ianareo mahita mpanjifa hoe ah reto reto zaza reto no ampianay amin'le zavatra jifainay am Black Nadia. De reto, ty le crème a, tena ngeda be, tena tsy perte ianao, tena ngeda be izy reto. De ty a le amin'le 25 mille ariary. Voilà. De reto an le amin'ny tarehy 30 mille ariary le azahoanao cadeau savon gratuit. Ohatrohatran'izay le izy. Reo izy ireo. Iny maman ambadika iny. Sa. Lasa torika aty Etaosy nareo latsalatsaka ny orana ato. Mahafinaritra. Rasinge. Zaho. Mahafinaritra aty aminay latsaka ny orana. Ah. Zaho. Ety Itaosy. Voilà, voilà, voilà. Zao ny aty aminay. An? Misy question nao teo. Tasy le tsangana eto anie e. Manina ozy ndry? Mahafinaritra ery le aty an-tokotany. Mitovy ihany. Le amin'ny ta ay, tsisy fofona. Ohatran'ny manontany ndry hoe misy fofona ve le amin'ny vatana? Tsisy fofona ka. Tsisy zaho tsy tia zavatra maimbomaimbo fa manitra manitra. Ianao raha mitafy an'izany ohatra hoe mitafy manitra e, manitra be ianao manao anazy. Mitovy ihany izany ko. N'inona akia tsy azoko le inona le mitovy. Ya, zay mombamomba ny Raty. Tu fais quoi? Ici. Où ça? Tsy zany. Rehefa inona no ampiasaina le amin'ny vatana? Iny ki tsy mifidy a, tsy mifidy iny. Fa za fotsiny zany ny conseil hoe rehefa sendra hoe mandeha amin'ny midanika ama andro mafana de asio somary manaova lamba lavalava tanana ihany ohatra. Amin'izay malaky misy fiasana izy dia rehefa mba mivoaboaka iny ndry, mivoaka ndry dia efa tsara ny lokon'ny vatana. Tsisy atahorana satria andraso an, alaiko indray le boîte iny tsy Diane Ralison, alaiko indray le boîte an dia atoroko andry fampiasa azy. Dikan'izay tsy tokony hisy risque amin'ny tarehy manify andraso an. Taty pa ô! Taty pa! Mba ameo boîte raika amin'ny crème za azafady. Kely. Ameo sisy eo ok. Eka, ameo lehibe da kely. Merci. Oui, afaka hoentina matory amin'ny alina le crème amin'ny vatana. Za fa miteny foana hoe ny produit izay amboariko an, tsy produit manorisory an'i ramose satria tsisy fofona ratsy fa manimanitra ery. Voilà. Indry le nanontany teo le hoe le crème aa jerendry an. Jerendry fampiasa azy an. Dikan'izay zany tsisy risque amin'ny tarehy manify. Jereo nge. Kely dia kely ny alaiko an. Dia io. Atao ohatran'izao fotsiny. Voilà. Zao. Manify kely. Fa tsy atao matevina. Dikan'izay tsy dia misy risque. Zay. Mampafana vatana ve le amin'ny inona le tian'izy tenena hoe mampafana le mampitera-tsemboka sa za zao nanositra zao za io fa tsy mitera-tsemboka ny vatako tsy mitera-tsemboka. Aleo ataoko kely an'izao ty fa andeha pipi kely blaky. Miala tsiny nandeha mipipi kely aho. Oups, désolé. Bonjour maman, mila fahaizana toerana dia manao. Midira amin'ny fahoana boutique neny a. Midira ao amin'ny fahoana boutique, midira MP fa ry zareo no mandray anao. Vavahady ô! Iry zareo no mandray anao a. Zareo no mandray anareo. Dia manao livraison partout ry zareo a. Dia vavahady zalahy. Livraison partout. Inona ny fanontanian'i Lolo? Inona ny fanontanian'i Lolo teo fa tsy arako azafady akia neny. Tsy tsy arako le fanontanianao teo. Le hoe inona? Za efa Oui, mety foana hoay. De toute façon ange manaova essai moa zany e. Manaova essai. Zay. Ô! Efa any! Dia zay zany. Oh! Zay an, dia midira nareo amin'ny MP amin'ny Faona Boutique. Midira MP amin'ny Faona Boutique. Fa za juste nanampita an'izay rehetrarehetra zay fotsiny. Zay zany no afaka ambarako aloha androany fa ilozako amin'izay nareo. Mety amin'ny tany mafana, mety foana hoa fa aza atao amin'ny atoandro fa amin'ny alina ihany mampiasa anazy. Mety amin'ny tany mafana. Dia atao manifinify. Atao manifinify manao anazy. Eny akia. 50 000 ariary ty. Ty le amin'ny vatana 50 000 ariary, feno be, ngeda be. Dia ty 25 000 ariary raha ohatra ka tsy mety aminao ilay 50 a. Dia ity a 30 000 ariary. Manazava sy manafotsy daholo ty. Ty zao manadio vatana mihitsy ty, manafotsy vatana. Dia ty araka an'le efa noteneniko teo. Ok, bye bye ki Zafinirina. Bye bye ne, bisous. Zay. Dia ty zany a misy cadeau savon miaraka amin'ity amin'ny tarehy ty. Dia reto le amin'ny vatana. En direct. Voilà, zay fa ilozako amin'izay nareo a, avelako amin'izay. Fa zay aloha ny anio. Dia merci aminao ny anao Black Nadia. Dia midira MP amin'ny Faona Boutique.